Falontsika tokantrano indray tenako amin'ny tian'ity falany koa miaraka aminareo miaraka ny fandaharana kolontsara eto amin'ny Kolo TV manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farandray manasanao tokoa anaraka an'izany hatramin'ny farany satria dia zava-baovao no atotranao amin'ny tian'ity ny vahinsika an'io dia tsy iza fa Irajao Andrianirina marketeur izy dia ndeha rahantsika avy hatrany ny fanadihadiana voalohany ny portrait avatarasika bebe kokoa mombamomba azy. Chiaruni fanaki yaradi mandamati fatisiulu kafinsuni suluni tuerana tiakwaniha tiakwani zampela faia nizawi anapifila Fitaleia tuina pandehana Sisiulu hafa faia rai cavalo lingasa kwa Za zany dia mpandraraha manana orinasa madinika vitsivitsy koa nanomboka tamin'ny taona 1991 dia misy fandrarana ataoko zany izay manao famokarana ara zany anisan'izany ny marqueterie na modèle d'étude de bateau na momba ndesaka momba ny vato zany tambola kely aloha tsy de tadidy loatra fa mino fa hitanao tambola kely manao le jeu de construction puzzle vidianandray mandreneny le kitana tomobile kely sambo kely train reny de manamboatra mety izay ngamba ny avian'le hevitra satria taty aoriana zany nanapa-kevitra hoe hoajanona le fianarana akademika fa tsy de nirona loatra tamin'izany dia avy eo niditra tamin'le sehatra io zany manao zavatra fotsiny tamin'izany fotoana zany fa tsisy resaka hoe andeha hanao art na andeha hanao artiste fa manao zavatra dia mamorona dia iny zavatra natao iny hita fa hay le izy zany dia voafolaka dia iny zany lasa nyoentina natao asa fitadiavana dia iny nanokafana orinasa. Olona tsy manaiky hanao zavatra ratsy, adalana zavatra tsara ary tsy mety afa-po izay raha Irajao. Tena nenay zany ny zavatra dia mitady zavatra vaovao foana, zavatra mahaliana ny tena zany io artiste zany dia misy inspiration zany dia le inspiration koa zany mi-inspire olona lasa mahatonga ny olona andrevolo, mahatonga ny olona ho tia koa. Ny zavatra tonga ny asa tanana na ny ara coup de cœur. Misy olona zany avy dia tsy tia fotsiny zao fa misy olona avy dia tiany fotsiny zao le izy hitany eo anatin'le zavatra ataonao zany le zavatra hoe mivoaka ny zavatra tsy fahita andavanandro amin'ny ara teknika amin'ny ara-pahalalana satria filana daholo ny akora filana ny hevitra filana ny tanana manao anazy filana amin'ny maso dia iny zavatra iny zany avoaka amin'le zavatra atao dia efa misy olona mahita an'iny hoe io le zavatra dia zay ny olona zany mahita hoe zavatra kanto ny zavatra ataonao dia izy zany faharitany hoe art i zavatra ity araka ny teniko moa tamin'ny voalohany izy ity sady zavatra tiana no nananganana orinasa ivelomana zany ampiasana olona koa miteraka asa ho an'ny olona zany le izy dia nisy fotoana kivy satria noho ny zava-misy eto toerana na ny any ivelany koa dia kivy dia tsy te hanao ntsony dia nandalo toeto amiko zany ray mandeha taona 2013 Gérald Albin tompon'ny galerie Rose Baobab dia nahita ny zavatra nataoko izy dia nampanao zavatra anahy izy dia zany teny anazy hoe za tsy hanao ntsony angamba fa hoajaniko ty fa tena leo ako sady ohatrany tsisy tsirony anahy ntsony izy ny teny anahy hoe adala avy anao no ajanonao io zavatra io fa toizy io zavatra io izy dia andao hiara hiasa dia izay no natonga anahy niditra tamin'ny association Rose Baobab dia tena efa tafiditra tao aloha dia nivelatra kokoa zany le asa natao nisy fanampiana tao nisy fanakalozana hevitra sy traikefa zany dia nandroso lasa dia lasa vao maika roboka indray hatramin'izao tsy te hiala indray aloha.
miisa roapolo eo ny olona miara-miasa amin'ny raha zao ary nofany manokana avokoa moa zany ireo olona ireo betsaka ihany koa ireo hetsika fampiratsiana efa natao na ny teto atoerana zany indrindraindrindra moa zany fa ny tany ivelany efa saika nitety an'izao tontolo zao mihitsy ary mbola ao anatin'ny tetika asa tanteraka moa zay hoe fitetezana an'izao tontolo zao zany miaraka amin'ireo fanehoanan'ireo sanganasana zany efa betsaka dia betsaka tokoa atsoatsy dia ho avy izay fotoana izay fa raha mahakasika ny marketerie kosa izay kanto iray fanambatambarana akora efa voatapatapaka manaraka na sary na soritra dia avy eo mamoaka endrika avy eo raha ohatra ity kanto anankiray ity dia efa tany amin'ny fahagolatany efa nisy azy tamin'ndra olombelona mbola niaza dia efa nisy zany tamin'izany fotoana izany dia nasiany taolana le fitaovam-piadiana iny mba hoe ahomby kokoa zany velatra kokoa izay teknika izay avy eo taty aoriana ary indrindraindrindra tany Egypta sy tany Italia tany dia nisongadina araka tamin'izay ihany koa moa zany ireo mpikanto malaza teo amin'izay sehatra izay ohatra amin'izany i André Charles Boulle sy ny hafa fa mba azotsika sary an-tsaina an'izany hoe teknika izany dia aro arahana indray ty fanadihadiana manaraka ity arakasa ny asa lehibe indrindra zany amin'ny marketerie atao amin'ny atelier dia miresaka fanapahanana découpe dia ity zany hoe tissu échantourné ity izay vitanay teto toerana ihany tato amin'ny atelier ihany zany no ampiasaina dia miaraka tamin'ity tsofa manify dia manify ity ty tsofa ity vita ato amin'ny toerana ihany koa dia ity zany no anapahana ny tsirairy anapahana an'ireo hazo ampiasaina zany dia mizao fomba ampiasana anapahana azy fa misy teknika sy fahaizana ny manao azy ity na ny filalaovana ny karazana hazo fotsiny ary misy zao hazo raha jerena izy efa natambatra dia toy ny hoe milempina zany hoe misy zoro mihitsy nefa tena hazo mahitsy sy marina no nampiasaina anatin'ny fikarohana avokoa zany rehetrarehetra izany dia ity ny tena miasa be indrindra satria ny tena asa be indrindra marketerie zany dia izay fanapahana zay manapaka pièce par pièce zany ireo hazo ireo zany amin'izay bika ilaina dia iny izy pièce par pièce iny dia ohatran'ilay manao an'ilay jeu de construction reny na puzzle dia iny zany no atambatambatra efa avy eo dia mariana manokana zany eto mihitsiny zany no ampiasana an'ireo karazana hazo amin'ny loko isan-karazany dia ny efa mampiasa efa manao an'ilay asa zany dia jerevana ny lokon'ny hazo ny fibre ny hazo ny sorakazo dia ny indraindray ny hazo zany mame reflet na mame reflet ny hazo dia izay zavatra rehetrarehetra zay zany no jerevana raha hazo voalohany indrindra aloha dia tena fitiavana an'ilay izy tena la passion dia la patience dia concentration dia précision satria mila précis tsara daholo ny découpe rehetrarehetra fa raha vao tsy précis izy dia misy jour misy joint zany dia lasa misy makaka dia efa atambatra izy dia tsy ny hazo mitambatra va voatera sina mastika ao anatiny eo mila fahaizana mijery ny loko koa satria ny loko raha miresaka mena tsika zany dia raha manao colorométrie tsika zay misy mena nge mety misy karazany 10 mena ao anatin'ny sary anankiray na zavatra tiana atao dia izay zavatra tsy maintsy hitadiavana hazo zany mena 10 karazany zay koa nijerevana ny inona filazana zany ny fibre n'le hazo zany ny fibre na hazo io zany mame sorakazo dia makaika ny fiodin'iny fibre iny satria raha vao tsy hainao manao an'izay dia lazatratra pitombo fotsiny ny atao zany dia le zatra le fahita mahazatra reny zany atao nefa raha ohatra hoe tena amoaka œuvre d'art tsika dia ny hazo anankiray tapahana zany ny pièce anankiray dia na dia ataoko hoe demi centimètre carré zany dia eritreretina hoe mety ve ty ary amin'ny akapobeany efa manao an'izy efa anambatra an'le izy zany tsika puzzle dia matetika tena mbola ady hevitra be mihitsy fa mety mbola misy hosoloana ohatrany hoe manao tableau anankiray zao ka misy 200 pièces ny ao anatiny mety misy 50 pièces amin'ireo voa hazo zao asorona indray dia soloana fa tsy mahafa-po dia atao hoe vita mazava ho azy moa fa tsy mety hafa-po mihitsiny zany fa efa tena hoe tsy tapidalakale zany anonony antony hoe tsy ampy le akora tsisy hazo zany mahasolo an'le loko ohatra dia eo vao tsy afa-manoatra tsiny dia fitaina zay ny tena zavatra tena hoe amoana an'le tena inona re zany hoe ampakanto an'le zavatra tiana atao zany araka ny hitantsika zao ny akora fototra ampiasaina dia ny hazo
tsy ataotao foana koa nefa ny fampiasana azy io fa mila teknika azo efa maina tsara no ilaina ary refesina mihitsy izay fahamainan'izay raha ohatrany hoe refesina zany izy dia taux digométrie zany ny filazan'izany taux digométrie 0 zany no hazo ampiasaina eto zatra atao voalohany zany dia débitena ny hazo tsy foana atao planche manifa eo amin'ny 4 na 5 mm eo dia aveo izy rabotena dia 1 mm sisa ny ateviny hazo dia ny hazo 1 mm iny zany iny no aha dia tsapaina amin'ny appareil zany izy hijerena zay taux digométrie zay dia efa maina izy zany dia zay vao azo ampiasaina marina fa ireo azo ampiasaina ireo dia tsy miloko fa loko natoraly avokoa ary misy karazana azo azo ovaina ny lokony amin'ny alalan'ny fandomana azy anaty fotaka na anaty fasika mamay ohatra zany zavatra azo aseho anareo hoe raha hazo ohatran'izao zany raha hazo ohatran'ity efa lomana ny anaty mifotaka izy dia lasa mame loko ohatran'izao dia raha hazo fotsatra an'izao zany efa lomana anaty mifotaka izy dia lasa mame hazo mangamanga ohatran'izao zay zany ny fomba vitsivitsy azo lazaina momba ny fikarakarana ny hazo matetika ihany koa mampiasa akora hafa ankoatra ny hazo ohatra ny ekay ny vy volamena varahana volafotsy na vato azo ampiasaina avokoa izany rehetrarehetra izany sady mame endrika tseritriretina mihitsy mba azontsika ampijery tsara ary hoe ahoana sy ahoana ny nandrafetana an'ireo tableau ireo dia araondray any ety eto zany tsika dia ampisehoana hoe misy pièce de bois ohatran'izao tapahana efa voatapaka tamin'le scia chantourné teo aloha dia io zany no formena an'le puzzle dia arafitra tsirairay ohatran'izao arafitra tsirairay ohatran'izao dia zay zavatra zay zany atao mara-pavita n'le tableau zany arak'izay sary na motifa na zavatra rehefa nieritreretina teny am-boalohany ty zao raha hitanareo zao dia saryny anaty rovo ty tany amin'ny taona fahavola tena alohan'ny fanjanahantany mihitsy nyty sary ty mbola tsisy nina fa tsy ho anaty rovo io dia ny trano efa tranainy be toeny zany ntaony zay ny tena mahafa kely an'ity sary ty zany sary efa tranainy be zay sary natao ataontsika andro arivariva am'le tika masoandro zany nakana an'le nanaovana an'le sary hosodoko ny efa manao marqueterie moa zany dia miainga amina hevitra anankiray zany mety hoe raha tableau zao no atao dia mety hoe sary le izy na tableau na peinture na dessin tsotra fotsiny dia mety lizy moa molo-kafa manao anazy mety ataoko lizy na ataonay ato amin'le mpiara-miasa eto amin'ny mahafaka mamorona daholo izy le mitambatambatra iny aloha dia efa asiana lakôly alohany mba ampitambatra anazy dia efa aveo izy io zany apetraka amina support anankiray raha tableau ohatran'izao izy moa raha ny atao aminay zany dia contreplaqué marine reny zany reny no mataty amandona reny ny tena ampiasainay raha atao aminay satria araka ny tenenina taminareo hoe ny tableau anankiray atao dia tena heverina hoe aharitra faran'izay ela indrindra mihitsiny satria amin'ny chef d'œuvre anazy zany dia hitombo foana ny valeurany zany arakaraka maela anazy tsy voatery hoe marina foana hoe mahintsy foana zany marqueterie fa azo atao mivohitra ihany koa mbola ho hitantsika ihany moa zay rehefa aveo zany hoe tsy misy fetrany mihitsiny zany fa azo anaovana zavatra be dia be miankina amin'ny fandalinana miankina amin'ny fikarohana izay atao ary indrindra ihany koa miankina amin'ny fitiavana azy nahoana tokoa moa raha toka hoe ampiasaina amina zavatra kanto toy izao reny azo ananatsika reny akora sarobidy ananatsika ireny toy izay hoe lanilaniana be fatany tsy hita hoe makaiza tsy hita hoe makaiza miteny an'izay hoe lany zay fa mety ho ritra mety ho foana tokoa ane reny ka tsy aleo ve kirakirain'ny tanana amoahana zavatra kanto maharitra toy izao ataony rajao izao ato anatin'ny tafakanto indray ary dia aseho anareo reo sary hosodoko reo tsy hosodoko moa zany fa toy ny hoe hosodoko izy ty fa reo tableau folo malaza indrindra maneran-tany ho aseho anareo amin'ny alalan'izay hoe fanambatambarana hazo zay tsy hosodoko sanatria donc eo arahany
mbola ato anatin'ny fandarana kolontsara tsaratsika amin'izao fotoana izao a dia ato anatin'ny tafakanto a mazava ho azy efa nahitsika teo a tao amin'ny arakasa moa zany fanaovanovana an'ity marqueterie ity a fa nio dia ampiseho amin'izao fotoana izao dia ampisehoko zavatra indray nareo a tsy na moa zany fa marqueterie ihany mazava ho azy a anisan'izany a la Joconde tableau zay tena malaza tokoa eran-tany a dia sao dia mieritreritrareo vita amin'ny loko ve ty na vita amina sary tamin'ny pinceau sy ny ohatra zay hoe hosodoko tsy hosodoko mihitsy ty fa le mbola hitantsika taria ambany taria zany hoe mbola marqueterie tsara mihitsy hazo natambatambatra tsisy loko io fa le hazo mihitsy zany nefa navadika ny lokony dia manome ohatran'izao hitantsika zao tena mitovy mihitsy mitovy moa zany fa tsy sahala raha zay ny azo ilazana azy reproduction nataony ngarajao hatrany zay rehetrarehetra zay ato koa zao tsika mahita ny le garçon à la pipe ny Picasso zay tsy hosodoko velively ihany koa fa mbola marqueterie azany ihany koa anisan'ny tableau tena malaza dia tena malaza tokoa ary anisan'ny hoe lafo vidy indrindra maneran-tany dia tsy zany fa le cri any Munch moa zany ty hitantsika ity dia zao mivoakany rehefa atao marqueterie zany ilay izy atokotsika mahita ny human fruit any Willem de Kooning malaza dia malaza tokoa reto asehoka anareo reto moa zany dia anisan'ireo hoe tableau zany nanaovana reproduction tableau malaza indrindra eran-tany nanaovana reproduction tsy izy amintsika ihany koa les joueurs de carte any Paul Cézanne dia misy ihany koa nu au plateau any Picasso ihany koa io Pablo Picasso ihany koa io sanganasa anankiray io fa izy reto dia mariako foana tsy vita amin'ny hosodoko akory fa ao anatin'izay marqueterie zay hatrany dia toy izantsika hatrany reto indray misy sanganasany Van Gogh moa zany zay naveriny rajao ihany koa tamin'ny alalan'ny zavatra ataony misy any Joseph Roland zao hitantsika ato dia misy ihany koa ny Docteur Cachet zay mahakasika an'izay ato ihany koa zany efa tsisy vina amintsika ihany koa Bal du Moulin Calette ary ny tableau ambony angamba dia ameko anao ny voninahitra hiteny an'izay mahakasika an'io tableau io ity tableau hitantsika eto ty zany dia tableau portrait d'Adèle nataon'ny Klimt raha menanareo ny atsipirena dia ty tableau ty zany dia natao tao anatin'ny 466 heures de travail efajato enina amin'ny enimpolo sy efajato ora dia ny hazo nampiasaina natao tao anatin'io zany le hazo dia misy hazo 3457 pièces de bois zany natambatra nahatonga an'ity tableau anankiray ty ary nafana nameo anazy ohatran'izao raha mijery an'ity ianareo ka mahita ny tableau original dia tena mitovy tsisy mahasamihafa mihitsy ny amin'ny tableau tena izy ty dia ireo mariana raha zao fa tena tsy misy ino moa izy ty tsy misy hoe loko hoe nasiana loko hafa mihitsy fa le hazo mihitsy ny navadika eny mame an'izao loko hitantsika izao araky le hitantsika tany amin'ny atelier dia tsy misy hazo lokona mihitsy ndreo fa hazo ny couleur naturelle an'le hazo mihitsy no nampiasaina ary natongavana amin'izao izy hitantsika izao 7 sy efajato sy 3 zay nisan'ny hoe pièce zany natambatambatra nanome ity tableau anankiray ity tena mila faharetana dia tena mila faharetana le izy ary tena hitantaratra ao anatin'izao hoe tena zavatra miavaka tena zavatra kantona dia zay fotsiny ary hoe zay natambatambatra ny faharetana ny filalaovana ny loko tao anatin'le izy moa ihany koa nefa nisy an'le tena original zany dia fanakakaizany an'le tena izy nefa na dia zany ary miavaka le izy tsy azo lazaina hoe copie zany izy ty fa tena hoe zavatra hafa samihafa mihitsy fa ndray fotsiny tao anatin'ny tontolo marqueterie tsy azo lazaina hoe copie le izy satria tena création vaovao mihitsy zany no atao amin'ny alalan'ny marqueterie raha nataontsika hosodoko le izy dia copie izy zay fa ty zany marqueterie no natao zany hoe création hafa fahaiza manao hafa akora hafa no nampiasaina natongavana tamin'izao eny ara manaparana ny fandaharantsika ngarajao inany mba hoe teninao ho andreo mpijery asipakafia ny fandaharana androany zany dia fafinaretana ho azy zany nampiseho anareo ny zava-bita tato amiko
marqueterie nampisehoana fa ny ara dia azo tanterana amin'ny akora rehetrarehetra zatra nataontsika teto androany zany dia ny marqueterie efa hitanareo teto zany a fa ny marqueterie naseho teto zany a dia misy karazany maro nisy ireo ataontsika hoe mampiseho ny kolotsaina malagasy sy ny fiainana andavanandro malagasy misy nampiseho an'ireo tableau zay malaza indrindra eran'ny tany hitantsika teto moa zany hoe le tableau folo malaza indrindra eran'ny tany hitantsika amin'izao zany fa efa manao ara zany a dia azo ampilaharina amin'ny ara rehetra manerana an'izao tontolo izao zany ny zavatra atao efa misy ny tena fikarohana sy ny fianarana sy ny passion sy ny faharetana zany a dia afaka manao zavatra tsara sy lavitra tsy misy fetrany mihitsiny zany ny zavatra azo atao dia tena lazaina mihitsy fa raha ny zavatra atao eto aminay a dia fantatra eran'izao tontolo izao ny olona mahalala ny ara rehetra eran'izao tontolo izao zany dia mahalala anay mampanahelo kely hoe eto Madagasikara tsy dia fantatra loatra zay fa mino fa androany dia efa hitanareo zao zany ny zavatra atao so ihany fa nisany fandaharana misaotra ny Cool TV ie mankasitraka anao ihany koa. Ankoatran'ny marqueterie dia tena mampalaza ary manana ny lazany tokoa Irazao manera-tany mihitsy eo amin'ny fanaovana an'ireny sambona kelezina ireny ihany koa vita amin'ny hazo hatrany. Mbola isy moa fotoana hijerentsika an'izay hanarahantsika an'izay eto amin'ny fandarana kolotsara azo misaraka amin'ny Cool TV mihitsy dia manarahatra any ihany koa fandarana kolotsara izay mandeha isaky ny alarobia alina manomboka amin'ny 7h latsaka fefany moa zany fa dia izao aloha mbola tsy izay sambo kely izay aloha no arahantsika fa ndendry ary anaraka ny tsaritsika dia ireo sanganasany ho asesitsika miaraka amina hira mahafinaritra be ankafizary.
mahafinaritra dia mahafinaritra kanto dia tena kanto tokoa asa tanan'olombelona avokoa nanao an'izy ireny ary ny milina izay nanaovana azy ary dia mbola vita tamin'ny tanana izay le fikarohana izay le kanto izay miezaka mamorona miezaka mitady foana izay hafa miataka amin'ny andavanandro mahafinaritra dia tena mahafinaritra fa dia iny zanam-pandaharana ao tsara iny ihany koa no entiko amaranana indray ny fandaharana amin'ny ity anio ity mbola misy ny famerenana ny zoma sy ny alahady eto amin'ny Kolo TV fa dia ny tenako dia mameny mandrapitafa ho an'ny manaraka indray amin'ny hery indray mbola zava-baovao indray no entina rehetrarehetra ny laharana dia tsy niova ny 034 07 888 26 afahantsika mifanerasera moa zany raha toa ka hoe mpanakanto ianao manana sanganasa tiana seho ihany koa eto amin'ny fandaharana dia misokatra be amin'ny fifaneraserantsika amin'izay laharana izay aza donona ihany koa ny page Facebook ny Kolontsara facebook.com/Kolontsara ao ihany koa no ahitanao andreo fandaharana afaka hifaneraserantsika ihany koa anatin'izay page Facebook izay ihany koa fa dia mirary soantsika rehetrarehetra isaorana ny ekipa teknika isaorana ihany koa ny Rose et Baobab nisy ny vahintsika tamin'ny ity anio ity dia misaotrana rehetrarehetra tany tokantrano ihany koa tsy nahafoy anay dia manaratra ny Kolo TV manaraka indray tompoko veloma